Ny tondra ary nanolotra fanampiana ho an'ny fanja ilay vehivavy tsy salamasaina niteraka tao amin'ny CSB Mabibo ny groupe Titis. Mbola tsy hita ny vatany ilay zaza dobo teny amin'ny village touristika ny Majanga. Ny tolakandro ny sabotsy lasa teo iny. Efa nanajanona ny fikaroany ihany koa ny ekipa ny mpamonjy vohina avy eo anivon'ny commune ambony vohitry Majanga. Ho tonga hitsidika ny Madagasikara. Ny Papa François, lehibe mpitarika ny fiangonana katolika maneran-tany amin'ny volana septambra ho avy izao. Tsy marisika ny olona, anao ny fitiliana ny tsimokaretina VIH sida eny amin'ny mpitsabo. Fantatra nefa hoy ireto farany, fa mia mitombo isatrany, ireo olona mitondra ity tsimokaretina ity. Manolotra ny araba topo klasy topoko vavy tafahoana somantsara eto amin'ny fampalalam-baovao ny RTN indray isika amin'ity alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana martsa sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Asaina mpanajana ary ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny tontolo ny fanaovana asa soa no isantarantsika ny fampalalam-baovao amin'ity alakamisy atoandro ity. Manoloana ny antsoavy nataon'ny mpampivelona an'ilay renim-pianakaviana iray izay tsy salamasaina saingy tera-bao somantsara tao amin'ny CSI eny Mahabibo dia tsy nitazam-potsiny ny groupe Titus fa nanome tolo-tanana sy fanomezana ny fianakaviana omaly alarobi. Sitraka Rarinjatovy no mitatitra ny fanadihadiana. Manome no ny mandray ary ny fifanomezan-tanana no zava-dehibe. Io no azomezana ny fihetsika naseho ny groupe Titus tao amin'ny CSB de Mabibo. Manoloana ny trangan'iseho tamin'ny renim-pianakaviana iray tsy salamasaina izay tera-bao tao amin'ity toeram-pitsaboana ity dia tsy nyravoravy tanana ny tovolahy nanolotra izay kely ananany toy ny biberon sy ny ronono no ity zaza ity tsy afaka minono amin'ny reniny ary ny maro tsy voatanisa. Tonga eto zany zay groupe Titus nare ny zavatra nisy teto atapitanana Majanga dia nanampy kely ny izy ro mianaka tato zany zay dia mba kelikely vitanay natolotra ny ao anazy. Marina moa zany fa tsy voatery hoe olona manaka tao be ianao zay vavaka manolotra zavatra kely fanampiana ho an'olona fa zay kely nananao ka hitanao hoe anasoavana olona dia afaka mpianao ilay olona. Zay angamba ny teny kely avy aty amin'ny groupe Titus. Dimy nomenjanahary Angelika no anarana nomena ity zazavavy kely ity. Salama tsara, tsy misy atahorana ny fahasalamana izy mianaka amin'izao fotoana izao. Ifanja kosa no anarana ity renim-pianakaviana tratra ny aretin-tsaina ity. Tsy afaka ny hain-zanana izy noho io aretina io. Ny fianakaviana rahateo ihany koa tsy manany ampy. Tsy vitan'olo tokana nefa ny fijerena sy ny fikarakarana azy mianaka ireto na dia manao izay vitany aza ny groupe Titus ka mitondra fanentanana ho an'ireo malala tanana ity tovolahy mpijery ny manodidina azy ity. Ho an'ny rehetrarehetra izay mahita an'izao tranga izao mba hanampy an'izy ro mianaka aty satria ny fianakavianandreo efa ny rahavavindrery sisa no manampy andreo ato dia izay rehetrarehetra mba afaka manampy dia famarina tsy voatery hoe manaka tao be anao zay mba afaka manampy fa izay olona rehetrarehetra mba misy kely izay tsy raha mitanana kely afaka manantona aty dia manampy an'izy ro kely mianaka. Izay angamba ny fanentanana avy aty aminay. Misaotra tompoko. Ny alarobi fa fito amby roapolo ny volana martsa taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo atoandro ny groupe Titus no nisafidina nanatanteraka izao fihetsika mahatehidera izao. Ny groupe Titus moa izay fantatry ny maro amin'ny mampiangaly mozika azy ary raha ny hita dia tsy mijanona amin'izay ihany fa miezaka manantona sy mijery ny mpiarabelona aminy. Vavanao ikontsia hoane nefinekodegany fa izy tsy nijaly taminakay mampahoranao izy mijaly mamonoa tegnanao zy koa tsy falinega.
izay ny amin'ny fahivadika lafim-bavao hafa isika raha araka ny nanarahantsika azy teto amin'ny fampalalam-bavao ny RTN tamin'ity volana martsa ity dia efa indrosa ady izay no nisehoana fahadobona ny teny amin'ny village touristique eto Mahajanga ny iray dia efa hitany nofo mangatsika ny tapabolana lasa izay fa ny iray faharoa kosa dia tsy mbola hita ary tadiavina amin'izao fotoana izao mitondra fanazavana mikasika an'izay ary ny mpamonjy vona ato anatin'ity fanadihadiana taterina sitraka raharin-jatovy ity Tsy afaka manatanteraka ny fizahana ilay tovolahikely antsoina hoe Sami, 20 taona, dobo an-drano teny amin'ny vilazy touristique, ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana marsa lasa teo itsony ireo mpamonjy vohina, ao aoriana ny 270 ora, raha nambaran'izy ireo. Ny lalàna no mametraka io fitsipika io, raha ny vaovao voary hatrany. Ka tato ato manisy an'ireny isan-kerinandro misy foana fahafatesana eo amin'ny vilazy. Ka le farany teo zao dia isany nanao ny mpamonjy vohina teto amin'ny kommune ary ny tady any anatin'ny 270 ora zay. Ka io malalàna mpamonjy vohina ihany zany izy atotra amin'ny 270 ora dia tapitra zay dia miantso ny fianakaviana foana zany izy raha ohatra ka hita le razana. Zay vao miantso zareo dia miaraka amin'ny bemasy zahay manao costa le razana hita. Zay no any le zaza tsy hita tamin'ny farany herinandro lasa teo iny. Tsy hipetra-potsiny anefa ireo tompony andraikitra, malona ireny lozany sesisesy tao amin'ny vilazy touristika ireny, fa izy ny fepetra entitra ho raisina. Ny fepetra raisina izany manomboka izao satria iarahantsika malala fa misy antony matoa misy foana fahalasahan'olona amin'ny vilazy io. Mampitandrina izany zahay ho antsika ray aman-dreny mba jereva ny zanakantsika mba tsy andeha manamorina ranomasina na isaika ao satria tandoza le izy. Manana polisy munisipalina zahay mipetraka amin'ny ovizy io. Ary ny pompier koa zany isaky ny ariva dia alefanay izy sady manondraka any amin'ny vilazy izy no manaramaso ny olona misaika eo ka mampiakatra ny olona mba hiakatra zany mba tsy lona anatin'ny rano io rehefa surtout miakatra ny ranomasina. Nakabobeny aloha tsy tokony hanome an'izay era zay satria ny antony sao dia amin'ny fotoana tokony hoe lazainaefa hoe azo isaina no misy loza miseho fa kosa mila fampitandremana ihany fa manomboka amin'ny efatra ora kosa zay a karaha sendra misy olo tsy voateny tsy manaraka an'le lalàna dia mampiakatra zay manomboka amin'ny efatra hoe miakara fa efa manomboka miakatra ranomasina. Raha tsy ahivina dia enandro androany alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana martsa izao no nahadobo io tovolahikely io raha toa kosa ka olona roa sahady izay no dobo tao amin'ny vilazy touristika tamin'ny tsy volana martsa ity ny iray izay efa maty mihitsy ny iray kosa izao mbola tsy hita izao. Amin'izao fotoana izao dia mbola mitohy ny fotoana fifamperabana na tratra ny taona vaovao 2020 sy 2020 ho any isam-pikambanana sy ho any teraka eto amin'ny distrika manerana ny Madagasikara moa izany ary tamin'ny faran'ny herinandro teo dia nanotrona ny lanonana fifamperabana tratra ny taona izay ho any vahoaka tao amin'ny secteur 3 Mahavoky Atsimo Andriamatoa Asy no sady nanolotra fanomezana ho azy ireo tamin'ny alahady teo moa na nanatanterahana ny zany anisera azy mandimby ny teny an-toerana Misy drahaolana ny mponina mipetraka ao amin'ny vakiparitra fahatelo Mangabe ao amin'ny fokotanin'ny Mahavoky Atsimo. Olana ara-tsosialy no miandjady amin'izy ireo. Tsy mba manana fitaovana ampiasaina izany ny vahoaka mipetraka ao rehefa misy raharaha sosialy atao na eo amin'ny resaka fahoriana izany na eo amin'ny resaka tontolo ny afaliana. Ka tonga nila vonjy tamin'ilay lehilahy fantadaza amin'ny fanaovana asa soa eto Mahajanga Andriamatoa Asy filoham-panorona ny tanora gasy ny boeny miaradia ireo mponina. Tsy ampiambambana fa avy hatrany dia namaly ny fangatahan'ny vahoaka ao amin'ny vakiparitra fahatelo Mangabe fokotanin'ny Mahavoky Atsimo Andriamatoa Asy filoham-panorona ny TGBM kandida hosolombavam-bahoaka ny Madagasikara mitondra ny laharana fahaefatra ao anatin'ny bulletin tokana. Ny fanapaha-kevitra noraisin'ny Andriamatoa Asy tamin'izany nanolotra seza ho an'ny mpiaramonina ny lehilahy nandritry ny lanonana fifamparabana tratry ny taona vaovao tamin'ny alahady 2020 ny volana martsa teo nanomezana azy io tao amin'ny bara Las Vegas na ny bara Mono Misoma teo aloha Mahavoky Atsimo no nanatanterahana ny lanonana. Mataoma zany milotsaka io solombavam-bahoaka dia vonona fa tsy sangisangy
fatena vuna amfu madio satria yetu tandraza kambatukuni bamandrai nanzara brikeru kumazani ama tandraza kusai ba yetu anasua ni tandraza tika reta reta satria zani natunganai ni teti ni asa na deta ntono chakiata ari ni teti fukutan reta reta ni teti sektera dina dina mafanai mafanata ni problema yonivni fukutani yonivni a sektera reta reta eto farta majanga yetu satria mapandenga rawota ka ilaza rapitsu ya zay rotsy masolo baba baoka nefany tsy fantatranao akory inona problema mahazo ireo vahoaka reo eo anivo fokotany na eo anivo sektera ka kehitriny zany zahay atsika efa mafantatra ny problema rehetrarehetra eo anivo fokotany eo anivo sektera mba hahafahatsika mandeha tatitra mandeha any amin'ny foibe na de niasa ela be ary zahay kanefa mbola misy ary reo sektera ary mbola tsy vita hatramin'izao satria petsaka lehibe ny majanga eto ka tsy mety anaovana antsoantso foana hoe a ilatsaka ilatsaka kanefa petsaka zavatra tsy fantatra manjary mampandainga mamitaka ny vahoaka amin'ny faritra boeny eto amintsika eto tsy vitan'izay ihany fa nahazo fanasana manokana hanotrona nyity fety ity ihany koa andriamatoa asi kandida laharana fahaefatra eo amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany niara ny korana niara ny sakafo ary niara ny alahetaheta tamin'ireo vahoaka ny tenany tamin'izany androany moa zany ny fotoana izay anaovan'ny sektera 3 mba fiarabana zany tratrany taona ka noho zany fiarabana tratrany taona zany dia falitro izay ato amin'ny sektera 3 indrindraindrindra amin'ny natongavan'ny malalantanana anankiray izay nanolotra fitaovana izay efa ela naniriana azy dia tsinona zany fa ireo ban maromaro vitsivitsy be deaibe ny zavatra nangatahna ay aminy kanefa io no takatra ka dia isaorana azy zany angamba ka androany no fotoana andraisanay azy amin'ny fomadio ka dia makasitraka azy misaotra tompoko nandroany moa ny fanaovana fety taombovaona eto amin'ny sektera 3 mavoky atsimo ka tonga ny malalatanana mese asi nanolotra zavatra ho anay eto amin'ny sektera 3 mavoky atsimo nanolotra ban nanolotra vola ary mbola ho avy koa satria manetsa be mbola ho avy ka zay ny voatsirambin'ny tanana androany faly izahay ary misaotra anazy misaotra ny mese asi nanolotra zavatra ho anay eto amin'ny sektera 3 mavoky atsimo tena misaotra mitafitafo anao izahay mese asi nanolotra zavatra ho anay tsy atao ambany zavatra ny sosialim-bahoaka hoy andriamatoa asi filoham-panorona ny tanora gasy ny boeny miaradia raha nanohy ny fanazavandy tsy maintsy mbola ampitomboina ny fitaovana ampiasaina amin'ny raharaha sosialy ho an'ny vahoaka eto amin'ny vakiparitra fahatelo manga be fokontany ny mahavoky atsimo andriamatoa asi fantatry ny maro amin'ny fanaovana asa soa manerana ny fokontany ny 60 eto Mahajanga kandida mahaleo tena milatsaka amin'ny anarany manokana raha i andriamatoa asi manambahiny ny fotoanany fampalalam-baovao amin'n'ity alakamisy atoandro ity mianada izy reto eto akavanako eto ramatoriana izay mpitantana ao amin'ny expresso majongabe solotenan'ireo mpitantana morany maromarina kokoa eto ihany koa i antonio izay mpanentana ao amin'n'ity expresso majongabe ity miarahabanareo mianada tonga soa eto amin'ny plateau-ny rtn atao anatin'izao fampalalam-baovao izao ia miaraba ny madame judite ary miaraba koa ny rehetrarehetra mpanaraka ny fandarana eto amin'ny rtn efa nisy efa ela ihany ity expresso ao majongabe tya ary somary nangingina nisy fotoana somary nangingina ny fo izy amin'izao ary fitantanana vaovao koa inona ary no azonao ambara antonio angamba no asaiko hitondra fitenenana voalohany ia misaotranao nanontany an'izay satria efa maro koa manontany hoe oviana ihany izy miverina sokatra verina sokatra izy manomboka androany mpitantana vaovao de androany moa zany efa araka ny efa feo mandeha sy ny rehetrarehetra androany le fotoana fanomezana am'le karaoke ao amin'ny expresso mazenga be misy mbola tsy mahafantatra aiza zany expresso zany tonga de efa tsidiko de meloha ny expresso moa efa tonga eo amin'ny bazarbe anao mahita an'izay pharmacie betsiboka de misy an'iny lalana somary ratsiratsy kely makany amin'ny a droity raha avy ety amin'ny bonet anao de misy soratra angezabe sy misy jiro mazavabe zany raha riva eo de manomboka 19h le izy tsisy vidipidirana tonga de ambiance karaoke de
hitantsika eo ny tohiny satria DJ Antonio na hoe Antonio moa izany ao manomboka rariva amin'ny fitora tsy diso. Eny ary, fitantanana vaovao ny ao amin'ny Expresso Majunga be, anisan'ny solotena mpitantana ianao Ramatoriana, inona izany ny tena mpiavaka ny fitantanana amin'ity vaovao, fitantanana vaovao amin'ny Expresso ity? Sotra betsaka amin'ny fanomezana fitenenana, voalohany teniko aloha dia miarahaba ny nareo eto amin'ny plateau RTN, dia miarahaba anao Madame Judith. Dia miarahaba anareo mpijery sy mpanapaka tsy tapaka ny RTN eto Mahajanga koa. Ny mampiavaka anazy a, araka izay tenenin'ny Monsieur Antonio teo izay a, dia ny karaoke, fisian'ny karaoke isaky ny alakamisy hariva, alakamisy alina, dia ny zoma, dia ny sabotsy. Izany hoe araka ny fitentsika ankehitriny hoe after work izany. Izay ny mampiavaka anazy tamin'ilay teo aloha. After work, manomboka oviana izany dia efa misy ny fanentanana manomboka latsinainy ka hatramin'ny alahady ve sa misy fotoana ihany mba hitsarana dia hoe amin'ny andro ohatra izao izy no manomboka dia Antonio? Ia, tsara fipetraka izay fantany. Ilay izy moa izany tena marina manomboka ny alakamisy ny manao an'izay karaoke izay. Dia misy koa ny azomaraka ny teny madama teo dia ny asabotsy dia miato kely izany ny alahady alatsinainy talata rarobia fa manomboka ny alakamisy hariva fitora tsy diso fitora alina efa manao an'izay karaoke izay ny ao amin'ny Expresso. Dia tsara koa tonga dia tsindriko hoe ao amin'ny Expresso sady resto no bara sady restaurant izany bara izany ao tsy mila mivoaka any ivelany jery sakafo fa misy tsakitsaky ao misy vary misy laoka misy plat. Ary ny boisson koa bien glacé misy rehetrarehetra izany ao. Raha amin'ny lafin'izay aloha izany tsy mila mandeha hoe mbola sakafo ary izy vao andeha dia tonga anao fito commande misao misy ao amin'ny commande tsakitsaky brochette misy rehetrarehetra izany ao amin'ny Expresso bar Majunga be. Mety misy mametra-panontaninany izany hoe Expresso ohatrany hoe ho teratany vahiny angano betsaka amin'izany sa manahoana ny vidin'ny entana sy ny vidin'ny boisson mandritra ny fotoana fanaovana karaoke izay? Nataonay amin'ny vidiny rary mihitsiny na ny eo amin'ny sakafo na ny eo amin'ny boisson satria natao ho zakan'ny be sy ny maro mihitsiny izany ny vidiny entana ao aminay. Dia ny afaka teneko angambany dia tongava maro fa hitanareo dia ahita fafinaretana sy fahafampo. Tombora indray izany ny toerana fanaovana karaoke saky ny faran'ny herinandro antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eny amin'ny Expresso Majunga be eny akaiky ny bazary be izany no misy azy. Ho an'ny Antonio hoentoary ny fanentanana alohan'ny fanentanana dia hoe ahoana ny hira amin'ny karaoke misy zay tadiavina ve betsaka ny novote tato ato? Raha mahakasika an'izay hira izay efa nanomana izay ary dia tena nanomana hatramin'ny ela ka izy moa zao tonga le fotoana hoe ho avy antsika anao karaoke sy ny ambiance rehetrarehetra misy ary mbola misy ny hoe hira tsy ampoizinao mbola misy an'izany ve hoe raha mamonjy karaoke ohatrohatran'izay zany le izy. Dia fanentanana angamba tongava antsika raha riva ny fitora tsy diso efa mandeha ny rehetrarehetra misy lamozika afaka mi-commande misakafo anao fa mi-commande hira sy ho ataontsika partable angamba ny anazavako anazy hoe asiana taratasy partable dia mangataka hira anao dia ho alefantsika amin'ny sezy izany hiranareo a dia afaka mi-commande boisson sakafo tsisy vidipidirana fa consommation angambany obligatoire. Fantaniko farany amin'ny madame Rina matetika misy koa mifarafandizana rehefa karaoke afaka anaovana izay koa ve ao amin'ny Expresso Majunga be? Tompoko afaka tokoa ary efa nieritreretinay koa raha hoe akoatran'ilay karaoke afaka mpifandimbiasina amina kabare kely raha misy olona hoe te hira amin'ny instrument izany. Efa misy instrument ve sa hoe mitondra izy avy any? Efa misy ao tompoko. Eny ary, mankasitraka anareo roa mianadahy madame Rina izay solotenan'ny mpitantana sy Antonio a izay mpanentana ao amin'ny resto bar Expresso Majunga be ny vahiny tato anatiny fampalalambavao ny RTN tamin'ity atoandro ity dia manomboka androany alakamisy izany efa fitantanana vaovao sy zava-baovao no eny amin'ity resto bar Expresso Majunga be ity a dia mankasitraka anareo tompoko. Eny ary, tohizantsika hatrany ny fampalalam-baovao amin'ny tontolo ny fahasalamana. Mbola vitsy ny olona izay manatona ny toerana fanaovana ny fitiliana ny tsimokaretina VIH SIDA raha eto amintsika. Ny zava-misy araka ny antotanisa nefa dia miamitombo a ny olona mitondra nyity tsimokaretina VIH SIDA ity isataona. Araoara ny fanadihadiana. Mitombo ny isan'ny olona mitondra ny tsimokaretina VIH eto Mahajanga.
ao anatin salan timembro pul katram ni sivembefo pul ton. Efa misy anefa ny fandraisanan-tanana an'ireo mitondra ny ity tsimokaretina ity raha vao marina aorian'ny fitiliana toy ny fanomezana azy ny fanafody ARV antiretroviro. Ny vehivavy no maro manao fitiliana aloha atreto. Eo koa ireo vehivavy bevoka izay tsy maintsy manao fitiliana mandritra ny fisafoana. Mitombo ny olona hita mitondra ilay tsimokaretina ve iasy da ny olana misy zany na kamaroan'olona zany misy mbola tsy mihina. Tsy mihiny mihitsy hoe misy ny ve iasa, misy zany sy da zany. Zavatra entina hoe andrebirebena sainan'olona zay zany fieritreretan'olona sasany. De ny faharoa manaraka zay koa nitahotra hoe raha misy tokoa zany de efa ho faty zany satria ilay nampidirana azy tamin'ny voalohany mihitsy ny hoe ny rehefa voan'ny sy da de maty. De matahotra an'izay de aleo ndray zany izy tsy manao an'ilay fitiliana sereo. Ny fandraisana tanana aloha atreto a maimaimy foana raha makasika ny ve asa manokana no resahana. Fa misy ireo aretina atao hoe infection opportuniste. Ireny zany a no tsy maintsy andoavan'ny olona vola. De arakaraka an'izay zany hoe ny aretina mpanararoatra miaraka amin'ny ve asa zany ireny no andoavana vola. Fa raha ohatra ndraiky koa hoe misy ST koa ilay olona izay ndray koa lo maimaim-poana koa atreto. Tsy ny hoe tuberculose satria tuberculose koa anisan'ny aretina mpanararoatra amin'ny ve asa de iny koa zany maimaim-poana. Ny akamaroan'ny olona aloha tena be da be tsy manaraka fitsaboana zany hoe ataontsika hoe atsasany. Atsasany eo a tena izy atsasany maherikely mihitsy zany tena tsy manaraka fitsaboana. Fa ny sasany ndray manaraka fitsaboana fa zay moa tsy manino izy ity a tsy maka fanafody isan'andro ny anay fa maka fanafody isam-bolana. De na ireo amin'ilay mipetraka lavitra be moa de isaka ny telo volana fa lainy amin'ny boaty ilay fanafody de hoentiny. Mety dia any an-trano izy mihinana azy. Ny sakana matetika fampiresahana aloha zany dia resaka sakafo. Izay zany tena problema zareo. Satria zany ilay fanafody a tena mampihinan-kanina be. Dia nefa raha vao tsy ampy sakafo koa ny mihinana azy izy zareo dia tsy mahazo aina mihitsiny. Efa misy ny olona tratran'ilay aretina sida eto Mahajanga hoy ihany ny fanazavana. Ny fihinanana ny fanafody ARV antiretroviro no fomba iray tsy atongavana amin'izany ho an'ireo olona mitondra ny tsimokaretina VIH. Ny fomba fifindran'ny tsimokaretina VIH da zany dia mizara telo. Ny voalohany eo amin'ny firaisana ranofo izay le matetika le efa mahazatra antsika hoe firaisana ranofo tsy voaaro amin'ny olona efa mitondra ny tsimokaretina VIH. De misy koa nefa ny fomba hafa mety azahoana azy a de ny faharoa ohatra ohatra amin'ny alalan'ny ra na hoe lio. Ohatra hoe ireny zany a mifandimby lama na zavatra marantra amin'ny olona efa mitondra ny tsimokaretina. Ohatra ireny koa mifandimby fanjaitra. Matetika moko ireny rehefa mifandimbidimby fanjaitra mandoaka orona mandoaka sofina ohatra ny tovovavy a rehefa ray manao de mifandimbidimby eo zany e. De ireny koa ohatra le manao tatouage a mifandimbidimby fanjaitra amin'ireny a na koa ireny olona mbola manao an'le hoe fatidra a de ireny koa zany mety mampifindra anazy. Na sanatria koa ireny accident be amin'ny fiara ireny koa zany a mety ireny koa mety azahoan'olona azy satria samy maratra. De raha sanatria zany ao misy olona mitondra tsimokaretina de mamindra amin'le maratra hafa zay tsy mitondra tsimokaretina ao. De ny fahatelo farany zany anisan'ny hoe mahavoan'ny zazakely a de ny eo amin'ireny sy ny zaza zany hoe ilay vehivavy misy nefa mitondra ny tsimokaretina de avy eo izy a bevoka de mamindra amin'ny zanany mandritra an'izy bevoka mandritra an'izy mety jaza mandritra an'izy a mampinono. De ireny koa zany fa tsy tsara koa zany le hoe mpinamana mpijirany mpiravavy fampinono zanaka fa ireny koa zany anisany hoe mampifindra an'ilay izy a amin'ny zazakely. Tsy midika hoe tsy afaka miteraka ny vehivavy mitondra tsimokaretina VIH. Afaka miteraka tsara tokoa ny vehivavy mitondra tsimokaretina VIH ary tsy sampona zany ny zanany fotra ny zanak'olona rehetrarehetra
salama tsara raha toa ka izy a mihinana ny fanafody a antsoina hoe ARV zany hoe rehefa mihinana fanafody izy a ny azy tsy afaka fa le any zanany zany a afaka sakana na izy tsy makana ny zanany dia masasa kely salama ohatrany zanak'olona rehetrarehetra izy. Maimaimpoana ny fitilianany tsimokaretina VIH ary misy an'izany eto amin'ny hôpitaly na centre de santé intégré Mahabibo. Anaraka filazana vetivety alohantsika isentokely avy eo toizantsika ny fampalalam-baovao. Ny orinasa Jirama dia manentana antsika mpanjifa rehetra mbola tsy naloa ny faktura mba andohan'izany. Mba reny tona fa hiroso amin'ny fanapahana na fanesorana kontera ny jiro sy rano ho an'ireo mpanjifa izay voakasika izany ny Jirama manomboka ny sabotsy fahatelopolo ny volana martsa izao. Tsara ho marihana ihany koa fa ankoatran'ireo andro fiasana dia misokatra ny biron'ny Jirama mipasika isaky ny asabotsy, ny maraina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 1:30 atoandro ary ny tolakandro manomboka amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora sasany. Misaotra mialoha ary manantena hatrany ny fiaraha-miasa feno amintsika rehetra. Ho ny taliparitra. Eo amin'ny sehatriny ady amin'ny kolokolo no izantsika ny fampalalam-baovao, toerana iray anisan'ny azona fitarainana maro ny eo amin'ity kolokolo ity ny fonjany Marofo teto Mahajanga. Efa nisy ny fanaovantsony fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny fonjany Marofo sy ny Bianco eto Mahajanga io mba hisihany ady amin'ny kolokolo manoloana ireo fitarainan'olona ireo. Arao ary ny fanadihadiana. Anisan'ireo fonja misongadina eto Madagasikara ny fonja fanarenana ao Marofoto eto Mahajanga eo amin'ny ady amin'ny kolokolo izay nanaovan'ny fifaneke-mpiara-miasa tamin'ny Bianco ny fiandohan'ny volana martsa iny. Taorian'ireo fitarainana maro voaray amin'ny resaka kolokolo toy ny fitakiana vola amin'ny famangina sy ny fangatahana fahafahana vonjy maika no nirosoana amin'ny dingana amin'nyity ady amin'ny kolokolo eo anivon'ny fonja Marofoto ity. Tsapatsika fa misy ny zavatra hitarainan'ny olona mahakasika ny kalitaon'ny asa eo anivon'ny fandrarana amin'ny fonja izay. Na ny fitarainana voaray io a na ny feo eny na amin'ny alalan'ny anao manjery ihany koa. Ka tsika izany tsy afaka mipetrapotsiny manoloana ny toejavatra ohatrareny. Ny tanjona antsika dia ny hoe ahoana ny fomba hanomezana fahafahampony vahoaka eo amin'ny asam-panjakana. Tsika izany tsy hijanona fotsiny amin'ny hoe ampiaro ny lalàna dia saziony tsy manao tsy mety fa misy ao zavatra tokony ho hatsaraina ny fomba fiasa izay le hidiran'ilay fisorohana n'ilay kolokolo. Misy ihany koa ao a ny fanabiazana tsy maintsy atao na ho an'ny mpiasa nyfandarana amin'ny fonja na ho antsika vahoaka ihany koa. Ka ireo rehetrarehetra reo zany no paikady hoentintsika hanatsarana ny kalitaon'ny asa manoloana ny fandarana amin'ny fonja ho tombontsoantsika mianakavy. Tafiditra amin'ny sehatr'asa eo amin'ny paikady adina amin'ny kolokolo eto Madagasikara ny fitsarana ary izy no manana fahefana mandefa olona any am-ponja. Mitohy ihany koa ny ezaka amin'ny ady amin'ny kolokolo ataony Bianco manerana ny Madagasikara. Itsika izany amin'izao fotoana izao a noty azontsika tamin'ny taona 2020 dia 520 ao anatin'ny 100 sy 25 sur 100 ny antsoina hoe indice de perception de la corruption. Ny governementa nametraka fa amin'ny taona 2020 amin'ny 2024 antsika hanatratra isa 50 ao anatin'ny 100 50 sur 100 izany ampitomboana avo roa heny. Izay dia efa midika ny fahavononana politika misy amin'ny fitondram-panjakana hiadivana amin'izay kolokolo izay. Inona no ataontsika hanatratrarana an'izay? Efa manana mipaikadytsika hiadiana amin'ny kolokolo. Izany hoe io paikady io no entintsika hanatratrarana ny tanjona amin'izay fotoana izay. Efa voasoritra ao anatin'io daholo ny sehatr'asa fa nisy ny fanapaha-kevitra izay noraisin'ny governementa izay misy teboka vitsivitsy ny tsy maintsy ametrahana nyireny rafitra diana amin'ny kolokolo isaky ny sampandraharaham-panjakana dia ihany koa ny atao vaindohan-draharaha ny fanadiovana ny asam-panjakana indrindraindrindra ny fanatsarana ny fandraisana ny mpiasam-panjakana. Eo ihany koa ny mahakasika ny tsenana asam-panjakana izay ahitantsika vola miodina hatramin'ny 1157 miliara dariary ny vola ataontsika hoe perte na fatiantoka ny kitapom-bolam-panjakana amin'io resaka marché publika io fotsiny. Ka ireo rehetrarehetra ireo zany no tsy maintsy atao vaindohan-draharaha ary miankina ihany koa amin'ireo sehatr'asa hafa izay tsy maintsy ampiana amin'izay.
Miaramiasa ny fitsarana sy ny Bianco amin'ny fanaovana fanadiadiana sy famoana ny vokapikaroana ary fanasazina na tsy ny tompona andraikitra eo amin'ity fanaovana kolikoly ity. Tuzetika tany ni fampalalambavao eo amin'ny tontolo ny finoana amin'ny alahady avy izao ny fanamasinana ny eveka hitantana ny diosesy ny Mahajanga avy eo anivo ny fiangonana anglikana efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Aldora Kotoarlala no mitatitra ny fanadihadiana. Manatanteraka ny fivoriana fanao ny santaona ireo tompona andraikitra mpitarika ny fiangonana anglikana ka isany noresahana tamin'izany ny fivorian'ireo komite permanent ao anatiny. Ankoatr'izay dia noresahana ihany koa teto ny fanamasinana ho eveka mpitantana ny fiangonana anglikana ato anatin'ny diosezy ny Mahajanga. En tant qu'une église provinciale de l'océan Indien réunissant l'église anglicane des Seychelles, de Maurice et de Madagascar, on a commencé les travaux du synode, on appelle ça le comité permanent du synode, ce matin. Le comité permanent regarde donc toutes les décisions qu'on a déjà entérinées pour faire un suivi si on est en train de suivre les directives qu'on s'est données en tant qu'Église pour que nous puissions mener à bien les plans et les actions donc, que nous avons décidées au cours des années passées et donc faire une revue de ce que les actions sont. Ben, l'objectif pour cette année, donc nous sommes en train de regarder particulièrement sur l'éducation pour voir si, en tant qu'Église de l'océan Indien, si nous sommes en train de donner cette formation nécessaire au niveau des personnes laïques, au niveau des personnes qui s'engagent à servir comme prêtres, comme pasteurs, et donc vérifier que nous sommes en train de donner cette formation approprié à tous nos fidèles. Il y a ce qu'on appelle la réunion du synode. La réunion du synode, c'est que chaque diocèse, à Madagascar, vous avez 6 diocèses, ensuite le diocèse des Seychelles, le diocèse de Madagascar, on se réunit tous les 3 ans. Et là, donc, on fait des stratégies tous les 3 ans. Ensuite, on a ces 3 ans pour mettre en pratique les décisions qu'on a décidées. Donc là, on est dans la deuxième année de ce synode et on est en train donc de vérifier que les projets qu'on avait décidés, on est en train de les mettre en place. Par exemple, à Mahajanga, depuis maintenant quelques années, Monseigneur Jean-Claude avait pris sa retraite et donc il n'y avait pas eu d'évêque pour diriger le diocèse de Mahajanga. Le vénérable vicaire général avait donc été demandé de prendre le relais pour orienter la vie dans le diocèse. Mais maintenant, on est arrivé à mettre en pratique la décision d'avoir un companion bishop, un évêque compagnon pour le diocèse de Mahajanga. Aujourd'hui, l'évêque qui a été élu est là. Il sera consacré comme évêque dimanche. Et à partir de lundi, nous serons satisfaits de voir qu'une décision que nous avons prise pour le diocèse, pour l'Église, a été donc rendue possible. Donc, et on est content de voir que l'Église de Mahajanga aura un chef berger pour donner l'orientation et guider le peuple de Dieu ici à Mahajanga. Mais la décision a été prise il y a quelques temps de cela. Aujourd'hui, on arrive à réaliser. On a discuté sur quelle est la stratégie. On a discuté quel type d'évêque on aura besoin. On a discuté donc comment est la situation de l'Église à Mahajanga. Avant de nommer une personne, il faut que nous puissions nous arrêter, analyser la situation au niveau de Mahajanga et à partir de cette évolution, ces décisions, ces analyses, choisir la personne la plus appropriée
pour prendre cette responsabilité. Il ne suffit pas de dire il y a un problème, on met en pratique, on choisit une personne. Il faut qu'il y ait tous les travaux de préparation, préparer la terre avant de lancer les semences. Il ne suffit pas d'envoyer les semences, les graines et de dire on va planter. Il faut préparer avant de pouvoir semer. Ni ala doavzao nou anatanterana, ni la mesa lebe anamasina nan yevek, itantanan diosezin madzang, ka aum ni fiangonana anglikan nanu anatanterana ezan. Ao anatin'ny fanomanana ny fifamperabanana tratra ny taona vaovao sivy ambin'ny folo sy roa arivo ny teraka ivatovavy fitovinany monina eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ka misy ary ny fanambarana sy filazana mikasika an'izay fandaharam-potoana izay arao ary. Miarahabe anareo mpanao gazety ary anareo teknisiana ato amin'ny RTN koa. Ny antony atongavana eto aloha dia hanao fanentanana ny vahoaka ao agnatin'ny faritra vatovavy fitovinagny ke zay natongavanay amirahalahy eto voalohany de miarahaba antsika rehetrarehetra finaritra aby ragnandria raha sendra homagna mamity andro atoandro ty dia ialana signy mazoto homagna ragnandria eto zahay mirahalahy manentagna antsika rehetra mpikambana na sy mpikambana avy amin'ny faritra vatovavy fitovinagny mba ho tonga amin'ny alahady raika amin'ny 30 mars ao amin'ny trano fevrier sika ny amin'ny école normale Mahabibo. Zava-dehibe ny hidinisika ny amin'izany ao mahakasiky ny fikambanana ao ihany koa ny fanomanana ny fiarabana tatry ny taona izay hatao ny 15 ny volana mai amin'ny taona tiky ka miangavy antsika sirairay aby mba samby ho tonga ny manana karne entoko karnenao satria misy zavatra ho reketina ao agnatin'ny karne igny. Ho an'izay sy manan'ny karne mako vonona dia mandray anareo an-tagnandroa ny biron'ny vatovavy fitovinagny ka dia entanina isika sirairay aby na mpikambagna na sy mpikambagna dia samby ho tonga amin'io alahady faha raika amin'ny 30 mars io ao amin'ny normale CG ao Mahabibo igny toerana fevrier sikany amin'ny 3 sy 10 ka dia ampahafantarana an'izany sika rehetrarehetra satria zava-dehibe ny hidinina. Sotra indrindra tompoko magnategna fahatongavantsika ragnandria. Ombako manana zay fiarabana nataon'ny président teo zay manentana antsika rehetra zay ao anatin'ny faritra vatovavy fitovinany eto Mahajanga ho tonga amin'io fotoana io satria zava-dehibe tokoa no dinina zavatra roa lehibe no ho hitantsika amin'io alahady io. De ny voalohany fantatra antsika fa ny birao efa niova de zay fiovan'ny birao zay a de misy zavatra maro no novana ihany koa ao anatin'ny fitsipoka antsika anatiny eo ihany koa ny fanomanana ny fiarabantsika tratra ny taona amin'ny mois de mai mila fiomanana sy fandaminana zay ary izay indrindra no anasana antsika rehetra mba ho tonga amin'io fivoriana io ary tsy hanavana indrindraindrindra antsika mbola tsy ao anatin'ny fikambanana de afaka tonga amin'io fotoana io satria amin'ny alahady io no afantarantsika ny mombamomba sy ny antsipiriany rehetra mikasika an'io fikambanana vatovavy fitovinana io koa manentana antsika rehetra mba ho tonga amin'io fotoana io. Misaotra tompoko. Eto mpamaranina dia mbola mamerina ny fanentanana ihany ianareo vehivavy mpikambana tena ilaina ny fahatongavanareo vehivavy da akoatra an'izany sika lehilahy mpikambana samy mitondra ny vadiny amin'io andro alahady io satria zava-dehibe loatra ny zavatra hoidinisikany amin'io alahady io ka dia magnategna fahatongavasika sirairay aby. Misaotra indrindra ragnandria. Averina amintsika indray ary ilay filazana teo alohan'ny anoizantsika ny fampalalam-baovao. Ny orinasa Jirama dia manentana antsika mpanjifa rehetra mbola tsy naloa ny faktura mba andohan'izany mba reny tona fa iroso amin'ny fanapahana fanesorana kontera ny jiro sy rano ho an'ireo mpanjifa izay voakasika izany ny Jirama manomboka ny sabotsy fa 30 ny volana martsa izao. Tsara mariana ihany koa fa ankoatran'ireo andro fiasana dia misokatra ny biron'ny Jirama mpasika isaky ny asabotsy ny maraina manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 12:00 atoandro ary ny tolakandro manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 4 sasany. Misaotra mialoha ary manantena trano ny fiaramiasa feno amintsika rehetra. Ho ny taliparitra.
Eo amin'ny tontolon'ny finoana trany, finoana katolika indray a, dia hitsidika ny Madagasikara ny paparay masina François ny 9 ka hatramin'ny 10 septambra ho avy izao ary isy ny fitsenana azy ao Antananarivo renivohitry Madagasikara amin'izay fotoana izay. Wiliran'ny Menjanahary no mitatitra ny fanadihadiana mikasika an'izay. Ny zoma fa 9 ny volana septambra ho avy izao no igadona eny amin'ny sarianam-piaramanidina Ivato Antananarivo ny paparay masina François amin'ny mahafiloham-pirenena ny Vatican sy amin'ny mahafilo ambony indrindra azy amin'ny finoana katolika no atongavany eto Madagasikara. Ny fahenina hatramin'ny 10 ny volana septambra 5/14 avy izao no fepitaona andalovany eto Madagasikara. Afanindroany ateo amin'ny tantaram-pirenena malagasy no nisy paparay masina nitsidika ny Madagasikara. Mifanandrify indrindra amin'ny fankalazana ny 30 taona namangeny Papa John Paul Faharoa ny firenentsika satria ny 28 avril ka hatramin'ny voalohan'ny volana May 5/27 tokoa no namangentsika teto Madagasikara ny Papa John Paul Faharoa izay efa lasa olo-masina ankehitriny ary inoana marimarina fa ivavaka ho antsika. Ny latsinainy 5 ny volana septambra ho avy izao no hanainga any Maurice ny Papa François ary iverina eto Madagasikara ny ariva ihany. Mpamafiadanana sy fanantenana io no lohahevitra ho raisina mandritra ny fandalovany ny Papa François eto Madagasikara. Ho eny amin'ny fokontany mahajanga be kosa indray isika amin'n'ity vaovao manaraka ity. Ho fitsinjovana ireo tanora ao amin'n'ity fokontany mahajanga be ity dia nanolotra fitaovana ho entin'ireo tanora ao an-toerana milalao baolina ny se fokontany. Sitraka Rarinjatovy no mitatitra ny fanadihadiana. Ho fanampiana sy fitsinjovana ireo tanora mba tsy hirona amin'ny asa ratsy sy fahazanan-dratsy eny anivon'ny fiarahamonina dia nanapa-kevitra ireo tompony andraikitra ao amin'ny fokontany ny mahajangabe ny anampy ireo tanora mpanao fanatanjahantena ho aminy. Notolorana fitaovana mifandraika amin'izany izy ireo ka nitondra fisaorana avy hatrany. Fanoroan'ny mahayanomenao anay ity iraika voalohany teo fa nisy vokatra izay noentinay atolotra anay ianao ny ho azy. Ile nazonay tamin'ny maillot voalohany nomenao anay iny natolotra anay ianao manontolo. Manantena koa zay fa mbola hazoko amin'raiky. Tsy vao izao ny fokontany mahajanga be no nanolotra fitaovana fanaovana baolina ho an'ireo tanora ao amin'ireo fa efa nisy izany teo aloha ary nazahoana vokatra tsara hatrany. Ny nataontsika androany zany a dia hitantsika moa teo a araka ny teniny teo hoe ny tsy voandroany androany angamba no ninty tezana andreo eto ankizy eto amin'ny fokontany ary tsy maintsy mena toerana ary omena le zony tanora amin'ny isaka ny amin'ny fokontany zany dia zay zany natonga ny tenako hoe nanome maiondro androany ary tsy voandroany moa io araka ny tenindreo teo nanomezako maiondro fa efa nisy fotoana efa nanome andro maio zany dia araka ny tenindreo moa zany a ty zany le vokany vavolombelona le maio taloha netindreo zany nomendro anaka dia androany koa zany mahatsara reo fa hoe efa elaela any le maio efa netindreo any a tany amindreo a dia mena maio vaovao reo. Tsy mena mitahy amin'ireo tanora any amin'ny fokontany hafa ireo tanora ao amin'ny fokontany ny mahajangabe noho ny fananan'izy ireo tompony andraikitra efa zatra ra raha tsy hiteny efa tsy nisefy fokontany izay efa 50 taonany maro no nitondra tao amin'n'ity toerana ity. Toizantsika eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena avy hatrany ary izay a fampalalam-baovao izay amin'ny volana jolay izao a ka hatramin'ny 23 aogostra no anaovana ny adina ara-panatanjahantena eo amin'ny fanadinana bakalorea. Misy ny afatra ho an'ny mpiadina izay avy amin'ny tompony andraikitra eo amin'izay a adina ara-panatanjahantena izay tateriny anisera azomandimby ato anatin'ity fanadihadiana ity. Manomboka amin'ny alatsinainy 5 ny volana aogostra izao hatramin'ny 23 ny volana aogostra ny fanaterahany adina ara-panatanjahantena bakalorea
eto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany hoy ny mpandrindra ny adina ara-panatanjahantena Sazuli Bin Said. Miboaka zany le daty avy ato amin'ny DRNTP zany ka mampiomana ny kandidaty zany satria zavatra fanomanam-batana zany tsy vita malakilaky. Mahita moa zao raha mandalo mbeo amin'ny mabibo efa mandeha ny visite medikaly ka ho an'izay pratiquant zany na pratiquante zany de efa mila miomana foana vita fianarana an-tsekoly de manao pratique ihany koa hoe ohatra hoe le 800 ho an'ny vehivavy, millimètre ho an'ny lehilahy, tsy andrasana mpampianatra foana eo tahaka anareo manao fiziky, manao matematiky, ohatran'izay koa zany ny EPS. Ho an'ireo any amin'ny periferia kosa, manomboka ny voalohan'ny volana Jolay ny adina ara-panatanjahantena bakalôria mifandimby izy io arakaraka ny daty zay notsinjaraina. Hiditra amin'ny fitaterana an'ireo vaovao misongadina an-gazety isika amin'ity atoandro ity ho an'ireo gazety izay voaray amin'ity alakamisy fa 28 martsa 2024 ity. Aldora Kotoary Lala no mitatitra an'izay amintsika. Ny vaovao misongadina an-gazety voaray teto amin'ny radio tele anakay tamin'ity andro ny alakamisy ity, lohateny lehibe ao amin'ny pejy fahatelo: ny fahatongavan'ny Papa François amangy an'i Madagasikara mandritra ny telo andro. Pejy faefatra: toamasina, mpitsara efatra na ato amin'ny asany no ny resaka kidnapping. Mbola ao amin'ny pejy faefatra trany: Analavory, 50 mianadano samborona fa ahiahina onamono mpivarokeny. Pejy faraiky 50: taranja tsy mpikanety be, tir de précision, tompondaka ny Afrika i Asnia. Pejy fafito: mandidina ny fankalazana ny 25 volana mars, omarina ampomba ofisialy rampitso ny 47 taonany. Pejy 40: festival du film de poche nahazo voalohany ny mpianatry ny lisee Alasora. Ny gazety hoentina amintsika manaraka, gazety Taratra. Pejy fatelo: raharaha kidnapping sy fanomezana LP mpitsara ambony dimy na ato amin'ny asany. Pejy fahavalo: raharaha 25 marsa 7/17 arivo, mola ivandroritana be ihany ny tantara. Ao amin'ny pejy faharoa: Amboimiarina, mpianatry ny oniversite tratra nanao trafika na rongony. Pejy fahatelo: nanamafy ny monseigneur Paolo Rocco Gualtieri ho avy eto amintsika ny 5 ny volana septambra avy izao ny Papa François. Taranja tsy mpikanety be ao amin'ny pejy faraiky 50, tompondaka ny tir de précision i Asna. Vaovao makasika ny fananantany ao amin'ny pejy fahadimy: manome fepotoana 27 ora ny fanjakana, ny syndika, ny mpiasa. Manaraka ny gazety Tia Tanindrazana, pejy fahatelo: Andry Rajoelina, tena tsy mahafehy ny firenena. Pejy fahaenina: ny refidrefitra ny varatra, telo no maty teony eo, ronona ratra mafy. Pejy faefatra: tolom-panafana 25 marsa 7/17, miainga ny fahatsiarovana. Ao amin'ny pejy fahatelo ny gazety hitaterana ny fahatongavan'ny Papa François. Pejy faenina kosa: beravina Analavory, dalomisa 50 namony mpivarokena. Ny amaranantsika azy dia ny gazety Inona ny Vaovao. Ao amin'ny pejy faefatra hitaterany gazety ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara ny 5 hatramin'ny 10 volana septambra ho avy izao. Pejy fahavalo: vehivavy malagasy any Koweta, tafakatra 28 ny isan'ireo mijaly. Ao amin'ny pejy fahatelo fiaraha-miasa amin'ny any ivelany: manao toivakana ny famatsiana arabola azon'ny Madagasikara. Averina antsika fa nitelo farany ary ilay filazana voaray ato anatin'ny fampalalam-baovao izao. Ny orinasa Jirama dia manentana antsika mpanjifa rehetra mbola tsy naloa ny faktiora mba andohan'izany, mba reny tony fa hiroso amin'ny fanapahana na fanisorana kontera ny jiro sy rano ho an'ireo mpanjifa izay voakasika izany ny Jirama manomboka ny sabotsy fahatelopolo ny volana martsa izao. Tsara ho marihana ihany koa
fa kontinireo andro fiasana dia misokatra ny biron'ny jirama ampasika isaky ny asabotsy ny maraina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora atoandro ary ny tolakandro manomboka amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora sasany misaotra mialoha ary manantena hatrany ny fiaramiasa feno amintsika rehetra hoy ny taliparitra Aratika indray izao ny vaovao iraisam-pirenena Aldora Kotoary Lalatra no mitatitra izany amintsika. Taorian'ny fandalovan'ilay rivodoza Idai farany teo dia tafiditra any Mozambika ny valana aretina kolera ary efa misa 5 ireo olona voany ankehitriny. Efa fantapantatra tany aloha hoy ny tompon'andraikitra fa ho tonga ao an-toerany valana aretina io raha ny fiparitahan'ny rano maloto sy ny falotoany tontolo iainana ankehitriny. Efa napetraka ny fepetra rehetra mba hifehezana ny fiparitahan'ny valana aretina kolera ary efa vonona ihany koa ny vaksiny hatrany amin'ny iray tapitrisa ho tonga ny faran'ny herinandro avy izao. Arety mifindra ny kolera ary mety hiparitak'aingana amin'ny faritra maro samihafa any Mozambika. Nahafaty olona hatrany amin'ny 500 mahery ny rivodoza Idai tao Mozambika. Amanetsy ny maro ihany koa ireo tsy manan-kialofana ravatrano. Miantso ny fanampiana avy amin'ny vondro ny iraisam-pirenena ny firenena mikambana mba hahafahana mifehy valana aretina io. Hanatanteraka fifidianana filoham-pirenena ny Ukrainianina amin'ny alahady avy izao. Ifidianana filoha vaovao hitondra ny firenena ao anatin'ny mandat 5 taona. I Volodymyr Zelensky izy no mitana ny larana voalohany nandritra ny fankahan-kevitra natao tany an-toerana. Manaraka azy ny filoham-pirenena Perinasa Petro Poroshenko miverina ny latsaka ho fidiny amin'n'ity fifidianana ity. Isan'ny fanakianana nahazo azy ankehitriny ny tsy fahafehezan'ny fivoaran'ny kolikoly any Ukraine, eo ihany koa ny fahantrany izay miha mahazovana ao amin'ny firenena izay tantanany. Ireo indrindra no ady atrehan'ny kandida manaraka Anatoly Gretchenko, isan'ny kandida vehivavy manana ny lazany any Ukraine. Kandida fahefatra farany ny praiministra teo aloha Iwat Mochenko raha araka ny fitsiriana natao hatrany 50% ny mpifidy any an-toerana no mbola tsy mahafantatra mazava ireo kandida izay ho safidiny. 58% ny mponina any Ukraine no manay mafy ny mety isihany osoka amin'ny fifidianana filoham-pirenena io. Dia ireny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny vaovao azona tolotra ho anao teto amin'ny radio telenakay tamin'ity alakamisy 28/5/2020 atoandro ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo teknisiana sy ny mpanao gazety niarana natotosa an'ity fampalalam-baovao ity. Eto ampamaranana dia isaorana ny Chic by Fabiola izay nampiakanjo anay tamin'ity fampalalam-baovao ny alakamisy atoandro ity. Chic by Fabiola izay manao varotra fampiratiana eo lohany jeunesse sport etsy amin'ny jeunesse sport etsy amin'ny Boisacrée etsy hatramin'ny alahady ho avy izao ahitanao andreo entana izay tendance amin'izao fotoana izao na poketra izany na akanjo na kiraro na tissage sy perruque frais cheveux amin'ny tena ilavanao azy. Mandra-pitafa tompoko. Coton Club Mojenga et DJ Sniper de Madagascar vous présente Urban Fiesta Show, ambiance jusque Marandey. Commencez Tika à 21h, ambiance Tika à un Coton Club, un show live avec One Liu, Ragamuffin d'Insolitana Amnianriou, guest Usnates, à Poutkubek, ambiance Titsus Réunion, Urban Fiesta Show 2019, à un Coton Club, rendez-vous de Skajabi, c'est samedi 30 mars 2019 à 21h et dimanche 31 mars 2019 à un Waterfront Beach Petit Plage, rendez-vous de Skajabi, par 3000 Aria, au platine DJ Dark Mix Club Bajenga, DJ MC Taylor, DJ Bulldozer, DJ Antoine, invité spécial, DJ Snapper de Madagascar, à Korenozama, Paris, Tikwa Ambiance, One Lee, Yes, Osnate, c'est dimanche 31 mars 2019, à 16h, Waterfront Beach, Petit Plage, rendez-vous de Skadjabi, Ambiance Litarita, Nerekablouan Lyotsika, Paf, 3000 Aria.
Atrano barotra mini-prix eo ampitany CSP Mahabibo mivarotra kojakoja ao an-tokantrano sy ireo fournitures scolaires. Cour CPE nanolotra ho anao teo.